Miavaka isika rehetra. Sotranao zay ry tompo fa nahazo ity fotoana aminay ity indray ahafana miaino ny teny izay holaizanao aminay. Dia mamindrafo aminay no ny fahotana izay vitanay. Dia hampairato ny masonay ahitana ny zava-magaga eo amin'ny asanao. Amin'ny anaranao Jesosy nanao nasaina ry narangatana zavavaka izany. Amen. Risiko lelady malala. Ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadana avy amin'Andriamanitra rentsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ny solatra masina zay voalahatra hotoriana amin'izao alahady faharoa manaraka ny epifania izao dia araka izay voasoratra amin'ny filazantsarany John. John toko faharoa andininy voalohany hatramin'ny andininy faha 12. John toko faharoa andininy voalohany hatramin'ny andininy faha 12. Toy izao ny fivakiny teny. Ny nampodian Jesosy ny rano odivay taokana amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'ny andro fahatelo dia nisy fampakarambady taokana any Galilea ary tao ny reny Jesosy. Ary Jesosy sy ny mpianany koa dia nalainy ho ao amin'ny fampakarambady. Ary rehefa lany ny divay dia hoy ny reny Jesosy taminy, tsy manana divay izy. Hoy Jesosy taminy, raha vehivavy, mofaninona akory izao sianao, tsy mbola tonga ny fotoako. Fa hoy ny reny tamin'ny mpanompo, ataovy izay asainy ataonareo. Ary nisy siny vato enina mahalany rano indroa na intelo ny vata avy nipetraka teo ho fanadiovana araka ny fanaony jiosy. Dia hoy Jesosy taminy, feno rano ny siny, dia nofenony hatramin'ny molony. Ary hoy Jesosy taminy, tovozy amin'izao ka ento ho eo amin'ny mpandahatra ny fanasany. Dia nentiny. Ary raha nanandrana ny rano tonga divay ny mpandahatra ny fanasany, nefa tsy nahalala zay ny aviny, fa ny mpanompo izay nanova ny rano no nahalala, dia niantso mipapakatra izy ka nanao taminy hoe, araka ny fanaony olona dia ny divay tsara no arosiny aloha, ary rehefa misotro be ny olona dia vao izay ratsiratsy kokoa. Fa ianao kosa dia efa nitahiry ny divay tsara ambaraka ankehitriny. Zany nataon'i Jesosy taokana any Galilea ho voaloham-pamantarana ka nasehony ny voninainy ary nino azy ny mpianany. Amen. Anisan'ny fety izay tena be mpankalaza indrindra ny mariazy. Misy zao mijery raha ny ambanivohitra any ny tsingeritaona ohatra ny anniversaire tsy dia ankalazainy zareo loatra. Ny fetin'ireny ny fetin'iray tsy dia ankalazainy zareo loatra. Fa na any ambanivohitra na any an-drenivohitra na karazana olona takan'inona, anisan'ny fety lehibe ny mariazy. Io dia tsy mba tsontsoniavin'olona io mariazy io. Ary rehefa mandeha mariazy, rehefa mandeha fanambadiana, dia hitantsika fa tena manao fety be ny olona. Ary anisan'ny zavatra jeren'ny olona matetika rehefa manao fety dia hoe inona ny sakafo tsy zay. Ny antsika ankizy matetika dia zay hoe inona ny laoka ao, aiza natao le mariazy, satria fety be matetika zavatra tahaka an'ireny. Dia teto amin'ity fotoana ity dia anisan'ny zavatra nijeren'ny olona koa ny divay. Marihana fa ny divay dia tsy tena hoe marina fa hoe mahamamo, fa tsy sokajiana tahaka an'le toaka na le whisky le tonga dia le mahamamo be reny izy. Fa raha ohatra hoe olona mahay misotro anazy tsara ka tsy domelina dia tsy fahotana izany. Zay mahatonga antsika mpandray fanasany tompo misotro divay, satria raha vao misotro eo izy dia tsy mahamamo azy iny ary tsy mitady hafa intsony izy. Tamin'ity fotoana ity dia lany ny divay. Haitsika tsara io fahagagana nataon'i Jesosy io. Saingy izao no apetraka tsara. Raha mamaky tsara isika dia io no voaloham-pamantarana. Marina fa fahagagana le izy fa voaloham-pamantarana no voasoratra eto. Inona ny dikan'izay? Raha manao fahagagana Jesosy dia misy tanjonao. Tsarakaraka ny fiheverany sasany manao fahagagana dia mba ampitolagaga ny olona fotsiny, mba hanehoana hery fotsiny hoe za mahay zavatra. Tsy zay ny Jesosy. Fa ny Jesosy rehefa manao fahagagana izy dia misy famantarana ataony eo, dia tsy inona fa ny hanehoany ny voninainy mba hahafahan'ny olona mino azy. Averiko, ny hanehoany ny voninainy mba hahafahan'ny olona mino azy. Jesosy dia mahay zavatra rehetra.
saingy matoa izy tsy manao fahagagana zay ilayntsika dia mety mitondra antsika amin'ny lalana tsy izy izay. Fa matoa Jesosy manao fahagagana misy tanjona tsara ambadika izay dia ny anehoany ny voninainy sy ny inoan'ny olona azy. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, mba fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana sy ny fiombonana amin'ny fanahy masina ho amintsika rehetra ny hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Mbola hivavaka isika. Misaotra anao indray izay ry Tompo fanomenao izany teny izany. Teny mampatsiaro indrindra fa tsy manao ny fahagagana ho fanehoana ny herinao, isehosehoana fotsiny ianao. Fa misy tanjona ambadika izany dia ny anehoanao ny voninahitra sy hahafahanay mino anao. Apio ary izay manao izao rehefa ny mivavaka dia ny ahita ny voninahitra ihany no tadiavinay. Amin'ny anaranao Jesosy nanaovana zavavaka izany. Amen. Susitimana katiki vinamyemusha isa mapaeja chaneni tupu sadimano menitukiwe sawanu yajinyujikyu samu yajinyujikyu Significa campana, Izati mananaya, Nibebuli masina zayanarana, Mapatanza kanifinuana, Mapaeja chaneni tupu, Sadimanu menitukiwe, Saunu yajinyujikyu, Samu yajinyujikyu Jetu izanjinite susina Ila suki na imanalana Fendo faeje na sifiti amana Usiku na lahadi mejika Mapaeja chaneni tumpu Sadimanu menitukiwe Saunu yajinyujikyu Saunu yajinyujikyu Mapaeja chaneni tupu Sadimanu menitukiwe Saunu yajinyujikyu Saunu Unissons-nous dans la prière. Seigneur, nous te remercions toujours pour ce merveilleux moment que tu nous as donné afin que nous écoutions ta parole. Pardonne-nous les péchés que nous avons commis et donne-nous ta parole aujourd'hui afin que nous puissions connaître la vérité. En ton nom, Seigneur, nous faisons cette prière. Amen. Chers membres de l'école du dimanche, que la grâce et l'amour de Dieu notre Père et de Jésus-Christ soient avec vous. La parole de Dieu qui nous sera donnée aujourd'hui est écrite dans l'évangile de Jean. Ce deuxième dimanche après l'Épiphanie, elle est écrite dans l'évangile de Jean, chapitre 2, verset 1 au verset 11. Jean, chapitre 2, verset 1 au verset 11, voilà ce qui est écrit au nom de Jésus-Christ. 2 jours après, il y eut un mariage dans la ville de Cana, en Galilée. La mère de Jésus était là. Et on avait aussi invité Jésus et ses disciples à ce mariage. Quand il ne resta plus de vin, la mère de Jésus lui dit, « Ils n'ont plus de vin. » Mais Jésus lui répondit, « Mère, est-ce à toi de me dire ce que j'ai à faire? Mon heure n'est pas encore venue. » La mère de Jésus dit alors au serviteur, « Faites tout ce qu'il vous dira. » Il y avait là
6 de ces vases de pierre que les Juifs utilisaient pour se laver selon leurs règles religieuses. Chacun d'eux pouvait contenir une centaine de litres. Jésus dit aux serviteurs, « Remplissez d'eau ces vases. » Ils les remplirent jusqu'à bord, et Jésus leur dit, « Puisez maintenant un peu de cette eau et portez-en au maître de la fête. » Ils lui en portèrent. Le maître de la fête goûta l'eau qui s'était changée en vin. Il ne savait pas d'où venait ce vin, mais les serviteurs qui avaient puisé l'eau le savaient. Il appela donc le marié et lui dit, « Tout le monde sert d'abord le meilleur vin. Puis quand les invités ont beaucoup bu, on sert le moins bon. Mais toi, tu as gardé le meilleur vin jusqu'à maintenant. » Voilà comment Jésus fit le premier de ses miracles à Cana en Galilée. Il fit apparaître ainsi la gloire, et ses disciples crurent en lui. Amen. Parmi les fêtes que nous célébrons, le mariage fait partie de des fêtes les plus populaires ou que nous préférons. Si vous remarquez bien, par exemple, les fêtes d'anniversaire, les fêtes de mère ou les fêtes de père ne sont pas vraiment très populaires, surtout à la campagne, par exemple. Mais que ce soit à la campagne ou en ville, vous pouvez remarquer que le mariage est quelque chose que les gens préfèrent, où les gens donnent beaucoup plus d'importance. Même pour les personnes qui ne sont pas très riches, le mariage est quelque chose de très important. Et comme vous pouvez le voir, ici, on a célébré un mariage, et c'était vraiment quelque chose de valeureux pour eux. Or, le problème, c'est qu'il n'y avait plus de vin. C'est honteux. C'est comme si, en pleine fête, il n'y avait plus de riz, par exemple. Alors, il fallait trouver du vin. Or, au beau milieu d'une fête, c'est difficile à faire. Qu'est-ce qu'il fallait faire? C'est là que Jésus était entré en scène. Et il a fait le miracle que vous connaissez très bien. Il est à souligner que boire du vin n'est pas vraiment, comme vous le pensez, être vraiment un péché. Au fait, boire du vin est un péché lorsque on s'enivre. Si vous remarquez dans les fêtes, les bières ou les whisky, les boissons alcoolisées, sont des boissons qui sont classées comme alcooliques. Ce sont ces boissons-là qu'on ne préfère pas en général. Mais le vin, on peut le boire. C'est une boisson hygiénique. Mais l'important, c'est de ne pas en abuser. Si vous pouvez le voir, dans la Sainte Seine à l'église, on boit également du vin. Mais à petite quantité, de façon à ne pas s'enivrer et de façon à ne pas en abuser. Les personnes qui prennent le vin dans la Sainte Seine ne sont pas ivres et ils n'en veulent pas encore. Voilà l'importance. Alors, du moment qu'on n'en s'enivre pas, ce n'est pas un péché de boire du vin. Alors, lorsqu'il n'y avait plus de vin, Jésus en a procuré grâce au miracle qu'il a fait. Alors, ce qu'il faut bien souligner ici, c'est que Jésus a fait ce miracle pour faire apparaître sa gloire et que ses disciples croient en lui. Je répète, Jésus a fait ce miracle-là pour que apparaisse sa gloire et que ses disciples croient en lui. Si on fait des miracles juste pour se montrer, pour montrer sa puissance, pour montrer qu'on est supérieur, ce n'est pas le bon objectif. Le bon objectif, c'est de montrer la gloire de Dieu et que les gens croient en Jésus. Voilà pourquoi, quelquefois, lorsque nous demandons quelque chose à Dieu et que notre prière n'est pas exaucée, parce que quelquefois, nous avons un mauvais objectif. Mais si notre objectif est de rendre gloire à Dieu et que les gens croient en Dieu, Dieu peut accomplir ce miracle-là. Lorsque nous demandons donc un miracle, il faut toujours avoir en tête cet objectif-là. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ et l'amour de Dieu notre Père, puis la communion avec le Saint-Esprit soit avec vous. Amen. Prions. Seigneur, nous te remercions pour cette parole.
apprends-nous à partir d'aujourd'hui à savoir bien prier et à toujours te donner gloire afin que les gens croient en toi en donnant, en regardant les miracles que tu as accomplis. En ton nom, Seigneur, nous faisons cette prière. Amen.